Ambovombe teako taratara ama areo raho. Tsy taratara amy ty rahavaviko maro fa taratara amy ty Ambovombe. Andriamatoa Mpanolotsaina Avon'ny Fanavaozana ny Repoblika, Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena, Andriamatoa Praiminisitra, Lehiben'ny Governemanta sy tsika rehetra mambra amin'ny Governemanta, ho antsika rehetra solombavambahoaka maro tonga eto, misy androy maro ao feie tsy misy mpiary Ambovombe. Ho antsika rehetra manamboninahitra sivily sy miaramila, ho antsika ben'ny tanàna, tompokolahy sy tompokovavy, maiky hetika hivazoho i Bilezy naho Liko, ataoko fohifohy avao isaontsay isaontsay iareo satria maro ndaty be tao. Ndray izao, hitalily era, hitalily ty antondia ay atoy ty fagnavelo ay atoy ino. Zao tikagne manao fety mikasiky route nationale numéro 13 mampitohy an'i Faradofay naho Ambovombe. 108 kilometatra io, isaoragny manokagna any Union Européenne mba mangataka azy hitsanga azo izao teny gasy izao fa fantany. Rombom-pita nareo! Agnila ao ka lehiben'ny Banque Européenne d'Investissement Namoaky vola i damama i vola i reke. Tompo lakile. Tompo lakile. Misaotry anareo, iereo nanome vola i. 100 tapitrisa dolara mahery ny laniany nanaovany vola i. Ino i lalagna io. Hamaray, miala etoa zahay andeha Faradofay hitokagny ka RNT 12 A. Nata mananteniny agny mahita mahavazoho azy. Union Européenne avao ka zay. Fa tamy maraindray, tamy maraindray zahay nandeha Antsombe agny. Nivazoho fandrosoagny famboaran-dala RN dix. Igny ka banky iraisam-pirenena manao azy. Tsy ao manko reky. Fa io hamboarigny Laha tetoa Ambovombe hatra Andranovolo. RN 13 toy ity ka tsy mahay mavandy satria zao ka i hiray mihaja niany e asio vandy koa reka asio vandy fa ity ka tsy mahay mavandy. RN 13 io an, banque i Union Européenne ty nanao azy. Zaho mbe chef de région tetoa tam 2017 ty niboaha i vola ao. Hery Rajaonarimampianina ty nanao sonia azy tany. Zahay anisany nanao sonia, chef de région. Fa misy ndaty niavy tetoa nanao tsy tasasy zay tsy misy lira io. Chef de région tetoa raho nagnatriky fagnasoniavagna an'io. Zao raho mipoly président izaho ka ty mitokagna azy. Tsy eken'Agnahary raiky hitokagny raha io. Ndao soloniko agnara zay. RN dix toy asa tika miaraka am banque mondiale ito. 2028 io raha tahin'Agnahary tokanany ka RN dix. Fa tsika tsy mijanogno eo. Maro ty raha hatao ambovombe atoy. Misy raha zay zay mba teako natao ndaty zay am commune eo. Magnino mo raiky fa zaza manao akory? Zay ty raha mba teako io. Naho tsy mahavita raha amy tanàgny toy, mialà teto. I androany e famboarigny pavé miala Ambovombe etoa mandeha Antsirambody. Pavé iny. De ndao mianga Antsikara ao amy Sevohipoty atao pavé kay Sevohipoty. Io aérogare io tsy ho farany lalandava ty Ambovombe. Hamboarintika kay io. Mba hipetahany avion io teto. Fa isan'andro faradofay ao avao io mipetaky. Mety ho tobily minday ndaty. Amboariny kay io. Rano. Mikasiky rano. Fa misy programan'asa fa manomboky lahatandranogoa eo. Hisintomagny rano lahatamandrare mambovombe mbetoa. Ho eny zahay maraindray vazoho zay asa zay fanombohana. Fa le tsy mahavita i Ambovombe zay. Fa fa nandefa ndaty mbetoa raho nanao étude. Nanao étude ty fanoagny dessalement. Dessalement zao i nazavagny androany e, famadihagny ranomasigny eo ho rano azo azo fisotro naho fambolegny. 25 tapitrisa dolara ty vola paiatika hamboaragny izay. Fe vita io. Velao agny raha efa tsy fantatse fa fanao ndaty maloto aby ny kanaly. Velao agny. Tsy maintsy misy rano avy tetoa. Zay ty mikasiky ty asa. Mety misy tsy tiaroko fa le nipoliako naho avy eo naho tiaroko avao. Fa i mpanao ino moa? Mpanao poésie niany zafady koa. Tsy fantako FFM io zao, zaho tsy président FFM. Zaho président-ny fiadidiana ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara, FFRM, na ho teny gasy, na ho teny français PR PRRM, lavitsy ahy FFM zay. Azafady koa, tsy lasa mitambatsy raha io, tsy mety. Raiky ka i député Beloha ao fa i ndaty atao sady aty zay. Izao, i Lucien ex député ka ao Beloha fa izao a, naho ty fahafantarako azy, ex député Lucien ty ninday mpihira reo. Le atao izao zany hoe ex député Lucien lasa mitambatsy taitsy député atoa. Ha. Akory zao. Mila azavaigny zany. Lasa mitambatsy. Magnaraka an'izay, nanao vavolo nijoro vavolombelogno ty Mihaja teo mikasiky ty maha mpiandry ahy. Zaho tsy hipoly amy ty hoe nanao akory ty naha mpiandry ahy fa izao, ty atao hoe mpiandry le ndaty natao handefitsy. Raiky zay. Ho tia filongoa fihavana. Tsy tia tegna. Tsy tia kolikoly. Ary indrindra indrindra manetry tena. Tsy tia manambony tena. Zay ny atao hoe mpiandry. Ary manao asan'i Jesosy ny atao hoe mpiandry. Zahay naho fa nihosoran'ny mpiandry le mampihavagna zay ty asahay. Fa tsy mampiady. Ty teratera o ndaty ialao lavitsy. Tsy amako zay. Tsy amako zay. ahy a. Ataoko renagnahary, re vazoho areo aby. Androany tadidio daty androany toy. Fa ho teneniko eto zao. Zaho amy maha mpiandry ahy. Mamela heloky ze ndaty nagnananao raty ahy amy faritsy Androy eto. Ary naho fa mamela heloky vonogny hilongo. Mampikorota ty Androy toy, Androy hoe raho. Le zahay Ambovombe eto. Marigny sa tsy marigny? Te aly tika Ambovombe eto. Mialy atia, mialy aroa, miteratera atia, miteratera aroa. Le mana-talenta tika naho miteratera ndaty. Fa izao kia, vonogny raho hihavagny na miia na miia. Vavolombelogny nareo. Fa mandeha am-piangonana zahay ao zahay milongo. Na ia reke na ia mba ho soa, mba ho fampandrosoa ny faritsy toy, aleo hilongo. Mitambara raiky fa tsy ho tsiririgny avao miteratera ndaty hatea aly. Vonogny raho, vavolombelogno aby nareo a. Na ombia, na ho vonogny. Ila indaty raiky zay. Tsy tokony ho tahina izay. Indaty raiky zay ka raiky. Vonogny raho ho avy eto hihavana. Le mandray avion raho lahatagny juste hihavana avao ty aviako eto. Fa naraha tika zay eh? Vavolombelogno nareo? Ndao. Ndao.